Ny fefiloha moa izany vaky ery amin'ny fokontany Malaza ifandraisanay amin'ny commune Alakamisy Fenoarivo sy Fenoarivo. Tena jerena fotsiny, izay no azo atao raha isika miresaka izao. Fa kosany satria mahery be ilay rano. Fa kosany raha vao mihena izany io rano io dia ny ministeran'ny aménagement hanome sac 250, ny APIPA efa nanome sac 100. Dia ny commune zany miantoka ny main d'oeuvre dia ho averinay zany ilay izy araka izay tratranay. 80 metatra eo zany ny fefiloha vaky izao. Sambany vao vaky izy io an. Sambany tao anatin'ny ataontsika hoe 20 taona zany fa efa vaky ihany izy talohan'izay. Ny fiantraikany aloha tonga dia mba nihena ny rano e. Izany hoe misy fiantraikany tsara dia misy fiantraikany ratsy. Mihena aloha ilay sisony an, dia tsy mitady lalana intsony izany ilay rano hamaky fefiloha hafa. Ny lafy ratsiny an, dia ilay fambolena. Maromaro izany ilay fambolena no ataontsika hoe tratra. Efa misy aloha efa nampiaka-bokatra an! Tena efa nisy kosa aloha nampiaka-bokatra an! Fa misy izany ireo hoe taraiky izany an, dia iny izany no difotra ny rano ao tamin'ny Rano izany raha ny fiakaran'ny rano an, dia ataontsika hoe tamin'ny 11 alina tany nanomboka niakatra ny rano. Fa tamin'ny iray teo nefa tena avo be ilay rano an, dia nisan'ny traboina 1200 ny traboina izany amin'izao fotoana izao. Ny atao hoe traboina izany dia mifangaro. Misy aloha tena difotra ny tranony a, misy ihany koa ny atao hoe mampatahotra e, mampatahotra zany ny hijanonana amin'ny tany satria noho ny fototry ny trano a biriky dia rehefa milona elaela io dia misy tahotra ihany zany ao anatin'ilay trano. Misy anankiray nianjera Tety amin'ny Anjanamaitso zao nisy trano anankiray zany nianjera. Tena misy mihitsiny. Misy a EPP Atsimbohatra, misy a Nekara ny Tangaina, dia misy ihany koa fiangonana etsy Avaratetezana akaikin'ny Gastronomie Pizza. Tena misy ny toerana ametrahana azy. Hatramin'izay izao a, ity niavaka ity traboina ity satria hatramin'izay izay dia misy toerana izay ametrahanay tente. Fa zao an, zay tsy mila tanty intsony fa fanampiana ara-tsakafo zany no ilainay an, fa ny resaka trano tena efa milamina be.